Izaho Apostoly Tatandraza dia kadidà natolotr'i Jesosy Kristy avy any Nazareta. Betsaka moa no milaza fa mpaminany sandoka hono, betsaka koa ny manaratsy fa tsy avy amin'i Jesosy Kristy io. Eto aho ry havana malala dia milaza aminareo fa izaho dia natsangan'i Jesosy Kristy tamin'ny maty ary nirahan'i Jesosy. Ary ny antony nananganan'i Jesosy Kristy ahy tamin'ny maty dia ny hanavotra antsika sady hamonjy antsika, indrindra fa hanafaka an'i Madagasikara. Ary izay mihitsy ny tena antony hitsanganako amin'izao fotoana izao dia ny hanavotra antsika, hamonjy antsika ary hanafaka izao firenenantsika Malagasy izao. Ka eto aho dia milaza aminareo fa fitiavan'Andriamanitra antsika Malagasy mihitsy ny antony nifidianana ahy hanao filoham-pirenena Malagasy, hilatsaka président. Hatramin'izay anie mbola tsy nisy mpanompon'Andriamanitra nitondra firenena. Taiza moa nahitana ireo mpanompon'Andriamanitra nitondra firenena zany? Tsisy! Ireo le ampiasain'i satana ireo foana nitondra ny firenena malagasy hatramizay. Ireo mpanao politique, mpamotika, mpanimba, mpandrava firenena, ireo foana ange ny nitondra firenena hatramizay e! Fa amizao fotoana zao zany de mba mpanompon'Andriamanitra, irak'i Jesosy ny nitondra firenena. De inona ny antony agnenjehintsika an'izany? Inona ny faute? Fagnaratsian'olona ve sa le fagnenjehan'olona no arahintsika? De zay zany no anakianana ahy nefa zavatra tsy misy. Za te hilaza aminareo fa raha izaho anie miala amin'io zavatra io ho perte anie tsika e! Fa soa ihany moa hatreto an, za tsy kivy ary vonona hamonjy ny firenenantsika sy hanavotra an'i Madagasikara. Tia anao Jesosy rahalahy sy anabavy an, ary tsy hihemotra hatramin'ny farany zaho fa vonona hamonjy an'i Madagasikara. Misaotra amin'ilay hafatra manaraka fa dia mbola hitohy hatrany ny hafatra. Mankasitraka tompoko.